Ny filohan'ny FGKM manipitanjona docteur Andriamahasoa Irakoa no mitasika ny FFKM amin'ity taona 2020 sy 2020 ity izay anaovana ny fifidianana filoham-pirenena. Ary tao anatin'ny fanambarana navoakan'ny FFKM omaly no nilazan'ny FFKM fandray anjara amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana ary fitaizana ny olom-pirenena ny FFKM. Volaravoavy sy Tsirako Torsan. Andray anjara amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana sy ny fitaizana ny olom-pirenena ny FFKM. Ary mitaona ny olom-pirenena hisoratra anarana anatin'ilay fifidianana. Tao anatin'ny fanambarana iraisan'ireo filoham-piangonana efatra omaly nandritra ny fanompom-pivavahana ivon'ny herinandro fiaraha-mivavaka maneran-tany sady famindram-pitantanana teo amin'ny filoha vaovao ny FFKM manipitandrina docteur Andriamahazosoa Irakoa filohan'ny FGKM sy ny monseigneur Ranarivelo Samuel Jaona filohan'ny EEM izay nitontosaina teny amin'ny katedraly Saint Laurent Ambohimanoro. Αν διαλάβει να είμαστε που θέλουμε. Και τώρα τη μαγεία μοιάζω. Αν λίγο όπου να εργαστεί να σα Miantso ihany koa ny mpitondra mba hanao ezaka manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana ny FFKM ary miantso ny fifanomezan-tanana manoloana ny fahavoazana nateraky ny rivo-doza chenizo. Tout omaly alahady 20 janoary 2020 soarivo ny famindram-pitantanana momba ny fitarihana ny FFKM araka izany dia ny mpitandrina docteur Andriamahazosoa Irakoa filohan'ny FGKM no filohan'ny FFKM amin'ity taona 2020 soarivo ity nanatrika ny fotoanany praiministra tsay kristian ny filohan'ny antenimiran'olona madagasikara sekretera jeneralyny fiadidinany repoblika ary ny ministryny asa tanana teo koa ireo mpanao politika samihafa toy ny filohan'ny tim marc ravalomanana ny sghvm alain désiré rasambany